Bonjour daholo nareo a Tahin'i Jesosy Tahin'i Jesosy a Tompon'ny Tompo Mpanjakan'ny Mpanjaka isika rehetra. Io ary ny anareo fa manamafy ny zavatra nambarantsika teto vao omaly ny trangam-pisehoana misy. Tonga any Tamatave hono ny vary loha. Mianaka mihamianaka hanerana an'i Madagasikara, efa misy any Tamatave, misy any Maevatanàna, misy tranga vitsivitsy aty amin'ny faritra afovoany, Iarivo sy ny sisa, ny areti-maso conjonctivite. Mianaka ny areti-maso conjonctivite. Efa nambarantsika sy notsindrintsika teto foana fa ny zavatra misy sy miseho dia maneho ny esprit mampiaina sy mitsoka eto amin'ny firenena. Efa nidradradradra teto foana isika fa marary maso ny mpino tratran'ny conjonctivite, mijery baiboly ihany izy, manamaso fa tsy mahita, manatsofina fa tsy mandre. Hita sy tsapa ety amin'ny réseau sy any anaty fiangonana isan-karazany ihany fa marary maso ny mpino. Tsisy zava-pantany mihitsy an! ao anaty baiboly, za tsy miteny hoe izy rehetra sao dia susceptible indray isika, ny ankamaroan'ny mpitory teny sy mpitondra fivavahana mitory toriteny diso satria tratry ny conjonctivite ny masony. Efa ela be hoa io cas io no niparitaka teto Madagasikara ary manamafy an'izany appel izany ny trompette misy miparitaka izay tsy izy. ny vary lo. Ny fampianaran-diso mankarary kibon'ny mpino efa miparitaka any anaty fiangonana any, ety amin'ny facebook izany moa dia miraraka izay tsy izy ny fampianarana vary lo mankarary kibon'ny mpino. Tsy diso ny fanambarantsika eto amin'ity pejy ity fa manamafy. ary mbola averiko ihany, averiko hatrany fa manamafy sy mampiseho ny zava-misy an, ilay esprit mifanaratsy an, mitsoka sy efa nitsoka ary mi-confirmer an'izany ary mbola manindry ny trompette manao antso amintsika vahoaka malagasy an, manao an'izany antso izany an. ny zavatra misy iainan'ny firenena sy ny vahoaka malagasy. Misy conjonctivite sy mihinana vary lo daholo manomboka any amin'ny mpitondra firenena hatraty amin'ny vahoaka valalabemandry. Mampalahelo dia mehezan'ny olona amin'izany zavatra resahantsika izany isika. Lazain'ny olona fa miteniteny foana. Io izy io, io izy io, mi-confirmer ny zavatra resahantsika. vao tsy ela akory ny zavatra misy. Za dia mizara fotsiny ihany an! Juste partage fotsiny ny ahy. Mirary soa e! Zay!